Seigneur. À jamais il sera. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux pour t'adorer, toi seul. Les cieux proclament la gloire du ressuscité. Rien n'est égal à la beauté du Seigneur. À jamais il sera, à jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. Je veux chanter la gloire du ressuscité, l'agneau immolé nous a rachetés, Dieu. À jamais il sera, jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux, je fléchis les genoux pour t'adorer toi seul. À jamais il sera, à jamais il sera l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. ressuscitera ka afaka herin'ny tahotra. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy eran-tany aho an. Anio talata faha 20 ny volana janoary 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, tonga indray ny fotoana mbola afahantsika mivavaka eto anio. Isaorantsika ny Tompo lehibe satria tsy noho ny herintsika na noho ny tanjakantsika ihany koa no mbola afahantsika mivory toy izao, fa mbola famindram-pon'i Jesosy an, satria Izy no mbola nanome fotoana ho antsika anio. Maro ny olona tsy afaka mivavaka intsony, fa isika noho ny fitiavan'ny Tompo an, dia mbola namindra fo Izy ahafahantsika mivavaka toy izao. Ry havana, raha ny hira teo dia misy ifandraisany ny amin'ny tenin'Andriamanitra izay horaisintsika rehefa avy eo. Ny iray amin'ny teny vazaha, iray amin'ny teny gasy teo an, ny hira dia manambara ny amin'ny fahalehibiazan'ny Tompo ilay Zanak'ondry izany, Zanak'ondrin'Andriamanitra, ho avy ny fotoana, ho avy ny fotoana hisehoan'ny Tompo eny amin'ny rahona lanitra ary hiankohoka eo an-tongotry ny Tompo isika raha ohatra moa ka ho tafakatra. Raha ohatra ka ho tafakatra dia enga anie ka tena hoe ho tanteraka amintsika tokoa izany an! Satria Izy irery ihany no ilay Andriamanitra lehibe indrindra, Izy ilay Zanak'ondry ilay nitsangana tamin'ny maty nanavotra antsika. Izy irery ihany ilay tsara indrindra ary ho avy ny fotoana izay hijoroantsika eo anatrehany ary hiankohoka eo anatrehan'ny tongotry ny Tompo isika ary ny zavaboary rehetra, ny olona rehetra dia izay tokoa. Tsy maintsy mandohalika eo anatrehan'i Jesosy ny olona rehetra na iza na iza isika na ny any an-danitra na ny ety an-tany na ny ambanin'ny tany. Amen. Dia ny hirany amin'ny teny gasy teo moa momba ny amin'ny ny ràn'ny zanak'ondry latsaka. Ry havana, be voninahitra ny zanak'ondrin'Andriamanitra dia Jesosy izany. Izy ihany voalaza tamin'ny hira teny tamin'ny teny vazaha teo ary izy ihany koa mbola voalaza tamin'ny teny gasy teo. Ny ràn'i Jesosy nalatsany no azahoantsika fanasitranana. Tena sitrana tokoa ve isika? Satria tsy hoe akory hoe haintsika ny hira na hoe manao ny hira isika tonga dia sitrana. Fa mila isika tompoko a, tena manaiky ho sitranin'i Jesosy mihitsy ny ara-panahintsika ary koa ny ara-nofontsika. Amen! Hivavaka aloha isika alohan'ny handraisantsika tenin'Andriamanitra, izay teny omen'ny Fanahy Masina antsika izany, hampaherezana antsika anio alina ary koa ahafahantsika koa manatona Azy bebe kokoa satria izay no ahatongavantsika eto dia ny hihaona amin'ny Tompo, hanantona Azy, hidera Azy, hankalaza Azy ary indrindra hibebaka hibebaka mba hamindra fo amintsika ny Tompo amin'ny tsy tsy fahamendrehantsika tsirairay avy, dia ny Tompo anie hanafaka antsika ny amin'ny izay zavatra mamatopatotra antsika tsirairay avy. Ka hivavaka antsika tompoko a, ok ianao a, hanandratra koa ny vavakanao a, dia ny Tompo hihaino anao amin'izay toerana misy anao any a, ianao no mahalala ny amin'ny ny amin'ny toerana misy anao a, dia ny Tompo anie hanatrika anao ihany koa ary ny Tompo koa anie hanatrika ahy eto ihany koa dia tonga dia handroaka ny asan'ny fahavalo isika ao anatin'izay amin'izao fidirana izao satria tsy avelantsika hanelingelina antsika ny asan'ny fahamaizinana izany fa roahantsika izy ka hivavaka aloha tsika hametrahantsika izao fotoana izao hiantsoantsika ny fanahin'ny Tompo hanatrika antsika tompoko hivavaka antsika tompoko ok tsika hivavaka amin'ny fanahy Jesosy Tompo ô misaotra mankalaza Anao, midera Anao Jesosy satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao Jesosy a, satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakanay Jesosy a no mbola fanay mivory toy izao amin'izao andro alina mangina izao. Mety misy efa maraina ny any amin'ny toerana hafa ary mety misy koa mbola après midi ny any amin'ny toeran-kafa na harivariva. Ianao Jesosy no mahita Jesosy ny amin'ny tsy fitovizan'ny ora anay zanakao tsirairay avy ato amin'ity youtube ity. Jesosy Tompo ô, ny zava-dehibe dia izay eo anatrehanao, ny amin'ny fotoana izay henoinay izao fotoam-bavaka izao. Jesosy Tompo ô, midera mankalaza Anao, manaja Anao Jesosy a, manome voninahitra Anao. Ianao no hira teo, Ianao ilay Zanak'ondry. Zanak'ondrin'Andriamanitra ary ny lohalika rehetra dia handohalika eo anatrehanao Jesosy a! Ho avy ny fotoana, ho avy ny fotoana Tompo hiavianao any amin'ny rahona lanitra Jesosy a! Ho avy ny fotoana Tompo hitsaranao anay zanak'olombelona, tsy maintsy ho avy ny valisoa izay omenao anay na ohatra koa tsy azo valisoa izay Jesosy raha ohatra ka tsy mankatoa anao Jesosy Tompo malala satria ny teninao dia niteny ianao hoe ho avy ianao hitondra valisoa zany ny teninao ny bokin'ny Apokalypsy Apokalypsy toko faha 22 ka indreto izay Jesosy malala miantso anao Jesosy enga anie mba hahazo valisoa izahay enga anie Jesosy mba hahazo ny valikasa izay ataonay izay Jesosy mba ho mendrika anatrehanao izay amin'izany ora sy fotoana izany Satria amin'izao izahay dia mbola anatin'ny ady sarotra, miady tanteraka amin'izao fiainana izao mba ho tody any Aminao. Jesosy Tompo ô, enga anie Tompo tsy ny sabatra Anao no iandrasanao anay Jesosy a, fa ny tanam-pitiavanao Jesosy a no andraisanao anay tsirairay avy. Jesosy Tompo ô, mangataka Anao hatreo izay, hatreo izay tsirairay avy amin'ny toerana misy anay amin'izao ora sy fotoana izao. Na oviana na oviana no hihainoan'ny zanakanao izao fotoam-bavaka izao Jesosy dia ok ianao hanatrika Jesosy a ny tsirairay avy Jesosy Tompo ô miantso anao izay Ianao no omem-boninahitra Ianao no ankalazaina Ianao no deraina Jesosy a ary mangataka aminao Jesosy a ok ny ranao Jesosy handrakotra anay tsirairay avy eto Jesosy malala Ianao koa efa niteny hoe roahy ny fahavalo ka ny anaranao Tompo no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra Zana-tsipìka izay mitady alefa any an'afika dia adorako amin'ny ranao izany Jesosy, tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay izany fa efa resy ianareo, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, miala ianareo, miala devolin'i Belzeboba, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala aminay ianareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana, miala devoly Losifera, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny hery ny place-nareo, tsy manan-kery ianareo tsy manam-pahefana fa resy ianareo, miala koa amin'ny ankohonanay, miala amin'ny fiainanay, miala amin'izao asan'Andriamanitra izao, potehina amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa resy ianareo, miala ianareo, miala koa ny devoly mpampatory rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, devoly mitorimaso, potehina amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny hery ny place-nareo, miala ny devoly mampajamba rehetra tsy ahitana ny tenin'Andriamanitra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy dia atsipy an-davaky ny helo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay, miala koa ny devoly izay manampina ny saina rehetra amin'ny devoly izay manakana ny fahatakarana rehetra dia ongotana amin'ny ranao izany Jesosy dia atsipy an-davaky ny helo izany tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay, miala koa ny asa matin'i satana rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala nareo, ny fanahy mpamitaka rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, atsipy an-davaky ny helo ianareo, miala nareo, devoly mpamosavy izay manafika amin'ny alalan'ny écran rehetra, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, izay any ambadibadika any dia brûlena amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny helo ny ireo tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, fa efa resy, ny asa mata fahavalo izay manakana ny asan'Andriamanitra dia tsisy ambiny izany fa dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny helo ny plasinareo, miala koa ny devoly aretina mandringana rehetra, ny aretina izay manafinafika anay dia tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa dorana amin'ny ran'i Jesosy, Ravana amin'ny ran'i Jesosy efa resy ianareo, vavaky ny helo ny place nareo, miala ianareo, tsy manan-kery tsy manam-pahefana miala ny devoly ny accident dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy ny vavaky ny helo ny place nareo, tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy ianareo, ran'i Jesosy mandravarava, ran'i Jesosy mandravarava, miala ny devoly araka fahafatesana, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala aminay, miala amin'ny toerana misy anay, miala amin'ny ankohonanay, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny helo ny place nareo, ran'i Jesosy Nazareta. Tsy manankery tsy manam-pahefana hoe fa resy nareo. Miala devoly midragona potehina am rany Jesosy ravana am rany Jesosy dorana am rany Jesosy potipotehina am rany Jesosy veladavaka eo nareo miala nareo ny fanahy ratsy rehetra na voatonona na tsy voatonona eto dia afatotra am rany Jesosy dia atsipy adavaky ny elo davaky ny elo place nareo raha Jesosy avy Nazareta any no place nareo oka Tompo ny ranao Jesosy handrakotra anay tsirairay avy rakofy am ranao zay Tompo malala oka ny ranao handrakotra ny toerana misy anay tsirairay avy Jesosy malala o Oka ny ranao Tompo no handrakotra anay Jesosy a, n'aiza n'aiza ny misy anay, ary mangataka Anao Fanahy Masina, oka Ianao Fanahy Masina no hiditra an-tsehatra aminay tsirairay avy eto, oka Ianao no hampianatra anay, oka Ianao ny hampafantatra anay izay teny tianao ambara aminay anio Fanahy Masina ô. Indreto izahay mangetaheta ny teninao Tompo malala ô. Aoka Ianao Fanahy Masina hampahafantatra anay izay teny ho sahaza anay tsirairay avy satria izay izay tonga eto na oviana na oviana dia ho anay izay ny teny. Misy teny ho anay izay matoa izay tonga eto. Ka aoka Ianao Fanahy Masina hampisokatra ny vavako. Aoka Ianao ny hiteny amin'ny alalako Fanahy Masina ô satria fitaovana kely fotsiny ihany ahako. Aoka koa Ianao Fanahy Masina ô hikasika ny zanakao tsirairay avy eran-tany, hampisokatra ny masom-panahiny tsirairay avy ka tena handray ny teny avy aminao izy ireo ary Ianao tena hanovana azy Fanahy Masina ô amboariny tsirairay avy araka izay itiavanao azy satria Ianao ilay Fanahin'ny Ray, Ianao ilay Andriamanitra, Ianao ihany ilay Jesosy ka amboary zanakao tsirairay avy izay tonga eto izay mandray teny avy aminao satria Ianao no Andriamanitra ka misaotra Jesosy a misaotra Fanahy Masina ô Anao ny voninahitra Anao ny dera mankasitraka Ray mankasitraka Anao ilay tsy mba masina eo mandrakizay Anaranao Jesosy no angatahako izany vavaka izany Aleloia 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 Amen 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 Raisintsika ny tenin'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra izay nomen'ny Fanahy Masina antsika anio izany dia ao amin'ny bokin'ny Salamo Salamo no raisintsika izany Salamo 138 izany no raisintsika izany anio Salamo faha 138 izany ny teny izay nomen'ny Fanahy Masina antsika izany anio. Hovakintsika, hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo dia araka izay anazavan'ny Fanahy Masina azy. Salamo 138. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Midera Anao amin'ny foko manontolo aho. Amen. Nataon'i Davida izany ity salamo ity. Andiny voalohany. Midera Anao amin'ny foko manontolo aho. Eo anatrehan'ireo andriamanitra no ankalazako Anao amin'ny hira. Miankohoka manandrify ny tempolinao masina aho, ka midera ny anaranao. Noho ny famindram-ponao sy ny famarinanao, fa efa nomenao voninahitra ho ambonin'ny zavatra rehetra ny anaranao sy ny teninao. Tamin'ny andro nitarainako dia namaly ahy Ianao. Nomenao fahasahiana aho ka nahazo hery ny fanahiko. Tompo ô, hidera Anao ny mpanjaka rehetra amin'ny tany. Fa handre ny tenin'ny vavanao izy. Eny, hihira ny amin'ny lalan'ny Tompo izy. Fa lehibe ny voninahitry ny Tompo. Fa na dia avo aza ny Tompo dia mijery ny manetry tena. Ary ny mpiavonavona dia fantany eny lavitra eny. Na dia andeha ao anatin'ny fahoriana aza aho dia melona ahy Ianao. Hanatsotra ny tananao hanohitra ny fahatezeran'ny fahavaloko Ianao. Ary hamonjy ahy ny tananao ankavanana. Ny Tompo no hahatanteraka ny momba ahy rehetra, Tompo ô, mandrakizay ny famindram-ponao, aza mahafoy ny asan'ny tananao. Amen. Io izany an, ny teny izay nomen'ny Fanahy Masina antsika izany anio. Raha ohatra ka nihaino ianao an, dia mety efa nisy an, azonao sahady an, ny amin'ny verset izay novakiana teo an, mahatsapa angambany ianao hoe misy ho anao ilay izy. Eto izany ny teny izay tonga araka ny teneniko dia ho antsika tsirairay avy ny teny izay tonga izay nomen'ny Fanahy Masina. Eto dia manambara ny amin'ny hoe titre dia hoe Midera Anao amin'ny foko manontolo aho, nataon'i Davida izany io teny io. Nefany ao anatin'izay teny izay hoe izay titre izay hoe Midera Anao amin'ny foko manontolo aho dia ny fanazavany avy eo, zavatra nosoratan'i Davida nony avy eo, dia manambara zavatra maro, ary mifono zavatra maro izany ny tenin'i Davida. Ahoana moa izy no mahasahy miteny hoe midera an'Andriamanitra? Tsika ve tena hoe asahy tokoa hoe miteny hoe midera an'Andriamanitra? Izany hoe tokony ho tsapantsika tsara ny hoe fiderana an'Andriamanitra izany. Eo anatrehan'ny inona no hiderantsika an'Andriamanitra? Eo anetrehan'ny ahoana izany no hiderantsika an'Andriamanitra? Misy karazan'olona izay mandray ny fiderana an'Andriamanitra, samy manana ny fombafombany ny olona. Misy nefa tena hoe tsy midera an'Andriamanitra dia manao hira fiderana ary satria indraindray tsy an'ny Tompo mihitsy ilay hira fiderana ataon'olona sasany fa lasa midera ho an'i Satana satria mifangaro amin'ny fombafomba izao tontolo izao dia efa tsy mety izay. Isika izany rehefa hoe midera an'Andriamanitra dia tokony tena hoe miavaka mihitsy hoe fiderana an'Andriamanitra amin'ny fanahy io tompoko, amin'ny fanahy io. Ary koa hira manao ahoana no hira ataontsika izany hiderantsika an'Andriamanitra. Sao dia lasa mivoana any amin'izao tontolo izao. Izay mahatonga antsika izany hoe mila mitandrina izany. Misaotra ny Fanahy Masina ny amin'ny fanazavany. Dia eto izany ny tenin'i Davida ny andininy voalohany dia manambara hoe, Naratsosy Tompo, midera Anao amin'ny foko manontolo aho, eo anatrehan'ireo andriamanitra no ankalazako Anao amin'ny hira. Amen. Jerevo fa Davida eto niteny izy izany an, fa ny fiderana an'Andriamanitra izany an, dia ataony amin'ny fony manontolo. Amen. Ry havana, mila ataontsika amin'ny fontsika manontolo mihitsy ny fiderana an'Andriamanitra. Misy ny mpihira hoe mpihira fivavahana nefa ny maka vola. Ry havana, tsy azo atao mihitsy ny maka vola ho an'ny asan'Andriamanitra. Fa rakitra no ataonao raha ohatra ka hoe anao ianao, fa tsy manao hoe tsy maintsy mamehy an'izao. Raha nomen'ny Tompo hira ianao, fiderana, ny Tompo namehy anao maimaimpoana satria an'Andriamanitra zavatra rehetra dia amenao koa ilay izy maimaimpoana ho an'Andriamanitra ny fiderana Azy ho henon'izao tontolo izao fa tsy hoe akory hoe angalana vola. Mila mitandrina be isika. Eto Davida dia miteny hoe midera anao amin'ny foko manontolo aho. Eo anatrehan'ireo andriamanitra no ankalazako anao amin'ny hira. Amen. Eto izany dia manambara amin'ilay Andriamanitra kely. Izany hoe tokony hanandratra an'Andriamanitra foana isika, ilay Andriamanitra antsika lehibe. Eo anatrehan'ny sampy izany, satria be dia be ny andriamanitra kely. Be dia be ny andriamanitra kely, dia tokony tsika tena hoe hidera an'Andriamanitra antsika amin'ny fontsika manontolo. Tena tokony hisandratra be mihitsy izany Jesosintsika. Tokony hisandratra mihitsy Izy, fa isika hietry ambany dia ambany, fa tokony hasandratra foana ny Tompo. Azafady. Dia eto za manambara ny tenin'Andriamanitra hoe eo anatrehan'ireo Andriamanitra no ankalazako anao amin'ny hira. Amen. Amin'ny hira. Ry havana, manao ahoana ny fiderantsika an'Andriamanitra? Ok tsika tena hoe alala tsara ny amin'ny fideran'Andriamanitra. Tokony tsika tsy hatahotra mihitsy an, hihira eo anatrehan'ny olona izay hoe olona tsy an'ny Tompo izany. Asandrato ny Tomponao. Aza menatra, aza matahotra, fa asandrato ny Tomponao. Andininy faharoa. Miankohoka manandrify ny tempolinao masina aho, ka midera ny anaranao noho ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao, fa efa nomenao voninahitra ho ambony zavatra rehetra ny anaranao sy ny teninao. Amen. Izay ilay hoe miankohoka koa anatrehan'ny Tompo tsika. Miankohoka. Raha mahafantatra tantaran'i Davida ianao dia zareo manao an'ilay fomba ilay hoe rehefa mivavaka dia miankohoka mifanandrify ny amin'ny tempolin'Andriamanitra. Isika izao no tempolin'Andriamanitra. Isika no tempolin'Andriamanitra. Ny trano dia trano nataon'ny tanan'olombelona fa isika no tempolin'Andriamanitra. Rehefa miankohoka isika dia aza manao mihitsy hoe Hitady hoe eto eto anoloan'ity aho no hiankohaka. Ry havana mila mitandrina tsika. Hoe maka zavatra anakiray fixe ianao ohatra. Hoe eto ako an dia hiankohaka ako eto anoloan'ity rindrina ity na hoe eto anoloan'ito latabatra ito na hoe eto anoloan'ito. Aza manao an'izany fa izay toerana misy anao ka hitanao mampety anao ianao amin'ny Tompo dia efa mety izay. Satria ny Tompo dia ara-panahy fa tsy ara-nofo akory nefa kosa mila ianao an mandroaka devoly amin'ilay toerana ivavahanao satria betsaka ny fanahy ratsy. Mila koa nefany an alana koa ny sampy izay manelingelina anao, izay mantsy tonga antsika nandroaka devoly teo satria tsika tsy maintsy tsika mandroaka ny asan'ny maizina. Dia amin'izay ianao an tena hoe miditra ara-panahy tsara mihitsy ianao rehefa amin'izay fotoana izay rehefa tena hoe madidio ny manodidina anao satria Andriamanitra dia madio, Andriamanitra tsy tia loto. Izany hoe zavatra iray an, mila tsika madio koa tsika, mila tsika madio tsika zanak'Andriamanitra. Amen. Misaotra an'i Jesosy lehibe mihitsy tsika, misaotra Fanahy Masina tsika. Satria Andriamanitra dia madio, fa i Satana no maloto. Raha olona hoe malotoloto an, hoe sasako, zavatra ambarako eto dia hoe Tsy hoe akory hoe olona hoe hoe amin'ny fitafiana izany no ambarako eto an! Fa ny olona tsy misasa izany, ny olona tsy misasa, ny olona koa tsy manasa ny akanjony koa Ny olona koa mipetraka amin'ny trano maloto koa fa tsy manadio dia efa misy devoly loto izay ao. Efa misy devoly loto izay ao. Mila antsika Tompo tena mitandrina, mila antsika tena madio eo anatrehan'i Jesosy satria Andriamanitra dia madio. Ka mila antsika manadio na dia hoe akanjo roa ny anananao dia sasana indray dia anaovana indray ny iray, dia diovina indray indray dia anaovana indray ny iray. Ry havana mila antsika tena mitandrina ny amin'ny fahadiovana satria Andriamanitra dia madio. Amen dia tokony madio koa tsika zanaky ny Tompo zany. Dia eto zany ny teny Davida andininy faharoa dia miteny hoe na raha Jesosy Tompo hoe miankohoka manandrify ny tempolinao masina aho ka midera ny anaranao noho ny famindramponao sy famarinanao fa efa nomenao voninahitra ho ambony zavatra rehetra ny anaranao sy ny teninao. Amen. Izay ilay izy. Izany hoe ho an'i Tompo nanaovantsika ny fiderana, ho an'i Tompo Andriamanitra fa tsy ho an'olona tompoko. Aoka isika hahatsapa fa tsy ho an'olona nanaovantsika ny asan'Andriamanitra fa ho an'i Jesosy, ho an'Andriamanitra. Ary tsy ho an'ny tenantsika ihany koa. Misy olona tena hoe diso fihevitra hoe raha hanao zavatra dia ho azy. Tsia tompoko. Ny olombelona mandeha araky ny nofo no manana saina toy izany. Ny olombelona mandeha araky ny nofo no mihevitra momba ny amin'ny nofony. Dia hoe ataoko ity ho ahy. Na hoe videno ity aho ho ahy. Fa tsika tokony hoe izay ataontsika rehetra araka ny tenin'Andriamanitra dia tokony hoe ataovy amin'ny anaran'i Jesosy. Dia ary koa hoe ataovy toy ny an'i Tompo. Ry havana mila tsika manao zavatra rehetra ho an'i Tompo izany. Satria raha ohatra ka hoe ho an'ny tenantsika dia efa tsy mpanaraka ny Tompo izany isika satria Jesosy efa niteny mihitsy hoe raha misy ozy izy an tia ny tena izany mihoatra noho ny fitiavany ahy, tsika koa izany an dia tsy tsy azo atao hoe mpianatro. Tsy azo atao hoe mpianatro. Ka mila mitandrina tompoko tsika satria ny Tompo an dia miantso antsika mba tena ho mendrika isika hanaraka azy tsara araka izay tiany an, hanompo azy ary hanao ny sitrapony, hanao ny sitrapony an satria izy namindra fo amintsika Izao mbola fotoana ahafahantsika mivory eto izao dia mbola famindram-pon'i Jesosy izany. Amen. Andininy fahatelo. Azafady. Tamin'ny andro nitarainako dia namaly ahy Ianao. Nomenao fahasahiana aho ka nahazo hery ny fanahiko. Amen. Aleloia. Ny Tompo izany dia miondrika mijery antsika zanak'olombelona Izy ary mihaino antsika Izy rehefa tena manantona Azy isika amin'ny ara-panahy. Mihaino antsika ny Tompo ary Mamaly antsika Izy rehefa mitaraina isika izany. Eto Davida no miteny, hivavaka isika rehefa avy eo. Jerevo ny teny Davida eto hoe tamin'ny andro nitarainako dia namaly ahy Ianao. Nomenao fahasahiana aho ka nahazo hery ny fanahiko. Amen. Ny Tompo no afaka mampahery ny fanahintsika. Tsika tsy mahavita na inona na inona. Mila tsika zany tena manatona ny Tompo amin'ny fitarainana, amin'ny fo. Le vavaka amin'ny fo. Izay no ilain'i Jesosy izay. Mila antsika madio am-po izay tsika vao hita an'Andriamanitra. Andininy fahefatra, Tompo ô, hidera Anao ny mpanjaka rehetra amin'ny tany, fa handre ny tenin'ny vavanao izy. Hatreo aloha. Amen. Iza moa ny olona no tsy hare ny tenin'Andriamanitra? Ny olona dia tsy maintsy mahare avokoa momba ny amin'ny Tompo Jesosy alohan'ny hiala amin'ity tany ity. Dia eto Ny tenin'Andriamanitra manambara hoe, ny tenin'i Davida dia manambara hoe, Tompo ô, hidera Anao ny mpanjaka rehetra amin'ny tany, fa handre ny tenin'ny vavanao izy. Amen. Na ny mpanjaka ara izany, na ny mpanjaka. Raha mahita isika ireny mpanjaka ireny, rehefa nahita mpanjaka ianao, ary eo ihany koa na ny mpitondra fanjakana koa eran'izao tontolo izao dia ok ho tsapantsika fa izy ireny dia ambanin'Andriamanitra avokoa izy ireny ary mila koa mitady an'Andriamanitra ary mila koa miankohoka ny anatrehan'Andriamanitra na mahafantatra ohatra hoe mpanjaka aty aminay aty mantsy dia izay ny aty aminay aty roi ny aty aminay aty aty Belgique aty na ny mpanjaka ary na manankarena toy ny inona ary na tompon'olona toy ny inona ary dia tsy maintsy miankohoka eo anatrehan'Andriamanitra. Eo anatrehan'Andriamanitra ilay hiafarantsika. Eto Davida dia Davida koa mpanjaka. Nefa Davida dia tena hoe mpanjaka, tena hoe ny fony, fony dia tena hoe ho an'ny Tompo mihitsy. Fantatsika tsara ny tantaran'i Davida raha ohatra ka fantatrao ny tantaran'i Davida. Mila antsika tena hoe manatona ny Tompo bebe kokoa satria izy inona moa isika? Izy ara mpanjaka mahatsapa hoe manatona ny Tompo. Maika va fa isika izay olona kely sy bitika toy izao. Andininy faha dimy. Eny, hihira ny amin'ny lalan'ny Tompo aho. Fa lehibe ny voninahitry ny Tompo. Amen. Ry havana, mila antsika tena hoe anatin'ny fiderana izany ny fiainantsika. Anatin'ny fiderana izany tian'ny Tompo anio. Ok ianao hanomboka hianatra hidera ny Tompo amin'ny fiainanao. Mihirà ho an'i Jesosy, miderà ho an'i Jesosy, ankalazao Izy. Fa lehibe ny voninahitry ny Tompo. Andininy fahenina, Fa na dia avo aza ny Tompo dia mijery ny manetry tena, ary ny mpiavonavona dia fantany eny lavitra eny. Amen. Ry havana, eto dia manambara hoe fa na dia avo ara ny Tompo, any an-danitra anie ny Tompo mijery antsika zanak'olombelona e. Amintsika amin'izao fotoana izao dia miondrika Jesosy, miondrika Izy. Raha ohatra ka marina tsika eo anatrehany dia mijery antsika Izy. Fa raha ohatra ka ratsy fanahy tsika ka tsy mibebaka dia tsy mijery antsika ny Tompo. Tsy mijery antsika Izy raha ohatra ka hoe ratsy fanahy tsika ka tsy mibebaka. Fa raha ohatra tonga eto tsika hibebaka dia miandry ny Tompo hijery hoe ahoana ny fibebahantsika, ahoana ny fanatonantsika an'Azy. Izay ilay hoe fa na dia avo aza ny Tompo, fa na dia, averiko indray mandeha Jesosy Tompo, fa na dia avo aza ny Tompo dia mijery ny manetry tena. Amen. Izany hoe mijery ny manetry tena izany Jesosy. Ok tsika hanetry tena. Ok tsika handohalika eo anatrehany, ok tsika hiankohoka eo anatrehany. Tahaka ny tenin'i Davida eto amin'ny andininy faharoa, tokony miankohoka isika eo anatrehan'ny Tompo izany tompoko. Miankohoka eo anatrehan'ny Tompo. Miala tsiny aminao izay tsy salama satria mety misy olona ianao any amin'ny hopitaly, any maison de repos na koa tokantrano anao marary dia mety tsy afaka ianao hiankohoka. Andohalika izany dia ankohaka. Ny Tompo anie hanasitrana anao ary hampahery anao. Amen. Dia manambara izany andininy fahenina hoe, fa na dia avo aza ny Tompo dia mijery ny manetry tena. Ary ny mpiavonavona dia fantany eny lavitra eny. Amen. Hitanareo izany? Ny Tompo dia mahafantatra ny momba antsika tsirairay avy. Eto izany tena Andriamanitra dia manambara mihitsy fa mijery ny manetry tena izany Jesosy. Ry havana, tsy maintsy tsika manetry tena, tsy maintsy tsika manetry tena. Izay ny Tompo vao mijery antsika izany. Andininy fahenina io ihany dia hoe, ary ny mpiavonavona dia fantany eny lavitra eny. Amen. Hibebaka tsika rehefa avy eo, satria mety misy fotoana niavonavona antsika. Fantatry ny Tompo, alavitra izany tonga dia efa fantatry ny Tompo hoe iny mpiavonavona iny, fantatry ny Tompo izany. Fantany ka mila tsika mitandrina satria Tsy ho tafiditra ny lanitra mihitsy ka raha ohatra ka hoe miavonavona feno fiavonavona ohatra ny fontsika. Na ny fitenintsika ary, na ny fombafombantsika ary. Raha mianjonanjona tsika, araka ilay fiteny amin'i Madagasikara, mianjonanjona tsika, na hoe mizahozaho tsika hoe miavonavona, hoe mahavita tena, dia fantatry ny Tompo izany, ka hibebahantsika izay. Andininy fahafito, Na dia handeha ao anatin'ny fahoriana aza aho, dia hamelona ahy Ianao. Hanatsotra ny tananao hanohitra ny fahatezeran'ny fahavaloko Ianao, ary hamonjy ahy ny tananao ankavanana. Amen. Izay rehefa ao amin'ny Tompo izany. Rehefa ao amin'ny Tompo an, dia na dia anatin'ny fahoriana aza izany, dia ny Tompo mamelona antsika izany. Izay rehefa ao amin'i Jesosy. Ny Tompo tsy hamela mihitsy ny zanany anatin'ny fahoriana. Fa ny Tompo an mbola hamelona indray an na dia hoe anatin'ny fahoriana ara. Eo zany Jesosy aza mba kivy fa mahereza foana satria eo ny Tompo. Eo ny Tompo eo amintsika mandrakariva ny Tompo rehefa ao amin'i Jesosy isika. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra koa eto, ny tenin'i Davida eto hoe, Hanatsotra ny tananao hanohitra ny fahatezeran'ny fahavaloko ianao, ary hamonjy ahy ny tananao ankavanana. Amen. Izay ilay teny hoe Ifandraisan'ito teny ito dia any amin'ny Eksodosy 14 14. Ny Tompo no hiady ho antsika fa isika kosa dia hangina. Amen. Satria ny Tompo eto no tenenin'i Davida fa hoe hanatsotra ny tanany hanohitra ny fahatezeran'ny fahavaloko ianao. Hoy izany Davida eto. Raha misy olona manana alahelo aminao, misy olona manana ady aminao, misy olona mitsangana hanao toetra ratsy aminao, dia ny Tompo no, ny Tompo, ny Tompo no ho avy hanohitra an'izany. Ny Tompo no hiady ho anao fa ianao kosa hangina. Satria mazava be eto hoe, hanatsotra ny tananao hanohitra ny fahatezeran'ny fahavaloko ianao, ary hamonjy ahy ny tananao ankavanana. Amen. Ny fahavalontsika izany dia tena hoe tezitra mahita antsika. Tezitra ny fahavalo mahita antsika, ary romotra izy. Fa ny Tompo an no hamonjy antsika amin'ny tanany ankavanana. Amen, amen, manaova amen. Ny Tompo hamonjy antsika amin'ny tanany ankavanana. Hamonjy antsika sy ny ankohonantsika izany raha misy ankohonana ianao. Amen, amen. Fa ny fahavalo dia efa resy any ambany faladia ny fahavalo satria ny fahavalo an dia satana sy ny forongony no miditra anatin'ny olona dia efa resy izany tsy hahakasika antsika izany ny fahavalo fa efa potipotika ny fahavalo fa enga anie le olona hibebaka hiverina amin'i Jesosy. Amen. Andininy fahavalo farany dia hivavaka antsika tompoko rehefa avy eo. Ny Tompo no ny Tompo no hahatanteraka ny momba ahy rehetra. Tompo ô, mandrakizay ny famindram-ponao. Aza mahafoy ny asan'ny tananao. Amen. Eto izany tena Andriamanitra dia manambara ny amin'ny tokony hatokisantsika an'i Tompo Jesosy. Tokony hatoky Azy isika satria Davida dia manana toky lehibe an'i Jesosy izy eto. Manana toky lehibe an'i Tompo izy eto ary miteny mihitsy izy hoe ny Tompo no hahatanteraka ny momba ahy rehetra. Amen. Aoka tsika hamerina an'io hiaraka hiteny an'izay tsika tompoko. Aoka ho ataontsika teny hiarahantsika miteny io teny io na dia hoe tsy hitako eto ianareo an, fa hitako fotsiny hoe misy olona eo an, dia aoka ianao hamerina koa io teny io any amin'ny baiboly izay any aminao any. Andiny fahavalo, Naratsosy Tompo. Ny Tompo no hahatanteraka ny momba ahy rehetra. Amen. Aleloia. Ny Tompo no hahatanteraka ny momba ahy rehetra. Amen. Afaka averinao izay teny izay raha ohatra tsisy baiboly ao aminao hoe ny Tompo no hahatanteraka ny momba ahy rehetra. Amen. Enga anie ka tena ny Tompo tokoa hanatanteraka ny momba antsika rehetra izany. Dia tohizako ihany ny teny hoe Tompo ô, mandrakizay ny famindram-ponao. Aza mafoy ny asan'ny tananao. Amen. Mandrakizay ny famindram-pon'ny Tompo. Ary hangataka amin'ny Tompo tsika mba tsy hahafoy an antsika asan'ny tanany satria asan'ny tanan'ny Tompo isika. Angatahantsika Aminy mba tsy hahafoy antsika ny Tompo. Mba ho eo amintsika mandrakariva ny Tompo satria tsika tsy mahavita tena isika. Tsy mahavita tena isika tompoko an, ka hangataka amin'ny Tompo isika mba tena Ho eo ambany tana-maherin'ny Tompo foana isika tsirairay avy. Andao ara tompoko a, andohalika isika hivavaka hitondra ny tenantsika eo anatrehan'i Jesosy. Ho anao izay afaka mandohalika dia aoka-tsika handohalika eo anatrehan'ny Tompo a, hitady Azy, hidera Azy, hankalaza Azy, hiankohoka. Raha afaka miankohoka ianao a, araka ilay tenin'i Davida, tsika dia eo anatrehan'i Jesosy tsika no miankohoka. Fa tsy eo anatrehana zavatra na inona na inona. Tsy misy zavatra azontsika ampiasaina intsony ety ambonin'ny tany hoe hiankohofantsika, hoe statue na inona na inona fa Jesosy no hiankohofanao, Jesosy no hivavahantsika. Ka andao tsika tompoko handohalika hiankohoka anatrehan'i Jesosy, hiantso Azy, hidera Azy, hankalaza Azy. Ho anao izay afaka mandohalika tompoko. Dia hivavaka isika, hitondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy ny amin'ny teny izay nomen'ny Tompo antsika teo. Ataovy ny vavakanao. Misaotra ny Tompo tsika satria mbola nomeny teny hampahery antsika tsirairay avy. Ary afaka tsika mbola mibebaka amin'izao andro alina izao an, satria ho avy ny fotoana, ho avy ny fotoana, ny nofo rehetra dia tsy maintsy andohalika eo anatrehany. Ho avy ny fotoana Ho avy ny fotoana hitsara antsika Jesosy ka mila isika tena mitandrina satria ho avy Izy araka ny teniny hoe ho avy Izy an, tsy hitondra fiadanana fa hitondra sabatra, hitondra sabatra Izy tompoko ka hivavaka antsika mba tsy ho azon'ny sabatr'i Jesosy fa afaka antsika tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra Anao izay ny amin'ny teny izay nomenao anay anio satria Andriamanitra masina sy tsara Ianao. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao ary tsy misy toa Anao. Mankasitraka Anao Jesosy a satria mendrika deraina Ianao, mendrika ankalazaina Ianao Jesosy a ary tsy misy toa Anao. Eny Tompo malala ô, Ianao dia Andriamanitra Lehibe indrindra, Ianao irery ihany no azo iankohofanay, fa tsy azonay atao ny miankohoka eo anatrehan'ny zavatra hafa, satria Ianao no Andriamanitra Jesosy malala o, ka midera mankalaza Anao izay tsirairay avy. Ianao irery ihany no tokony hiankohofan'izao tontolo izao, na ny tany, na any an-danitra, na ety ambonin'ny tany, na any ambanin'ny tany. Dia Ianao irery ihany Jesosy a, no andolehan'ny lohalika rehetra Jesosy a. Ka indreto izay Tompo malala ô, izay afaka mandohalika Jesosy a, mandohalika eo anatrehanao, miantso Anao, midera Anao, mankasitraka Tompo ny amin'ny famindram-po a, araka ny tenin'i Davida satria Tompo ô, Ianao tokoa dia namindra fo taminay. Namindra fo taminay Ianao satria mbola velona izay. Mbola afaka miaina izay ka misaotra Jesosy. Mankalaza Anao. Manome voninahitra Anao Jesosy a! Satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toy Anao. Ianao Jesosy a no nihaino ny fitarainanay. Ianao no nihaino anay Jesosy a! Rehefa misy zavatra manjo anay Jesosy a! Ka miantso Anao izay Jesosy Tompo ô, dia mihaino anay Ianao Jesosy a! Ka indreto izay Tompo mangataka ny famindramponao, mangataka ny famelana avy Aminao Jesosy a, mamelà ny helokay Tompo malala o, satria Tompo zinona moa izay Jesosy o, zinona moa izay Tompo malala o, fa satria Jesosy tsy mendrika izay, indraindray Tompo dia tonga anatin'ny tsy fahamendrena izay eo anatrehanao Jesosy a, nefa tsy tsapanay akory izany, ka mifona Jesosy a, mifona aminao izay tsirairay avy, Diovy ny fonay, diovy ny fonay tsirairay avy mba ho mendrika eo anatrehanao Jesosy malala ô. Ok ianao hanasa ny fonay Jesosy satria avy ao anatin'ny fo no ivoahan'ny sain-dratsy rehetra. Diovy ny fonay Jesosy a, satria ny fonay Tompo dia feno fiavonavonana, ny fonay zanak'olombelona Jesosy a, fonay Tompo dia feno fireharehana, ny fonay zanak'olombelona, diovy Jesosy malala ô, ny fonay Tompo dia feno fizahozahoana Jesosy a, ny fonay zanak'olombelona, diovy Jesosy amin'ny ranao soa, ny fonay Tompo dia tia mandidididy Jesosy a, ary manao izay tianay atao Tompo nefa ny Tompo tokony hankatò Anao ka mifona Jesosy a, diovy ny fonay eto amin'i Jesosy ny fonao mangataha fonana amin'i Jesosy, mangataha fonana amin'i Jesosy amin'ny fonao satria ny fo no tian'i Davida ho entintsika amin'ny Tompo anio, satria izay no teny tonga eto anio, ka ny fontsika dia ho entintsika anatrehan'i Jesosy. Jesosy ô! Ny fonay Jesosy ho entina anatrehanao satria Tompo ô, ny fonay Tompo no tianao Jesosy ho entinay eo anatrehanao anio Jesosy malala ô! Ny fonay Jesosy no tianao ho entina anatrehanao Jesosy anio a! Tompo malala ô! Satria ny fontsika no tia ny Fanahy Masina ho entintsika anatrehan'i Jesosy anio ka ho eto amin'i Jesosy ny fonao. Tompo malala ô mangataka fonana aminao diovy ny foko Jesosy a! Diovy ny foko mba hadio ok ianao hanala ny efitrefitra rehetra tsy araka ny sitraponao anatin'ny foko Jesosy a! Sasao amin'ny ranao soa sasao amin'ny ranao soa Jesosy a! Ny fonay tsirairay avy ok ianao Tompo hanala izay tsy anao Jesosy anatin'ny fonay ok ianao Tompo hanadio ny fonay Tompo Alao ny fo vato Jesosy a! Alao ny fo vato Jesosy a! Fa omeo fo nofo izahay. Omeo fo nofo izay Tompo malala o! Diovy ny fonay, diovy ny fonay Jesosy mba tena ho lapanao. Diovy ny fonay Jesosy a! Mba ho tena hahafaly Anao Jesosy satria tianao izay Tompo raha mankatoa Anao, manao izay sitrakao Jesosy a! Fa tsy manaonao foana Jesosy malala o! Diovy ny fonay Tompo o! Mba tena hitoeranao Jesosy malala o! Tompo anatin'izany koa Jesosy adiovy koa Jesosy a! Ny sainay Jesosy a! Mba hadio Tompo ny fisainanay Jesosy a! Mba hankatò Anao, hanao izay sitrakao Jesosy malala o! Mba hisaina ny lanitra Jesosy a! Fa tsy hisaina ny tany Jesosy o! Satria Ianao Jesosy a! No mendrika ho deraina, Ianao no mendrika ho andrandraina, Ianao no mendrika tompoina Jesosy malala o! Ka diovy ny fisainanay tsirairay avy mba hisaina ny any an-danitra Jesosy malala ô! Afaho Jesosy ny fisainanay Tompo ô! Mihay ity fiainana mandalo ity. Sasao ny fisainanay Jesosy malala ô! Afaho zay Jesosy a! Mba ho mendrika ho Anao Jesosy malala ô! Tompo malala ô! Mba ny fisainanay Tompo mba hisaina foana Jesosy a! Zay sitrakao fa tsy hisaina zay tianay atao Jesosy malala ô! Satria Ianao Tompo nankato ny Rainao Ianao, nankatoa ny Ray Ianao Jesosy malala ô, ary faly Jesosy ny Ray satria Ianao Jesosy niteny hoe izay sitrakao no ataoko. Ka indreto izay Tompo malala ô mangataka ny famindramponao, avaozy ny sainay mba hankatoa Anao Jesosy a, fa tsy handeha araky ny fisainanay izay Jesosy malala ô. Diovy amin'ny ranao ny fisainanay Tompo ô, mba ho mendrika Anao izahay, mba ho mendrika Anao izay Tompo malala ô. Jesosy Tompo malala ô, alao koa ny fiavonavonana amin'ny fijerinay tsirairay avy. Diovy ny masonay Jesosy a! Diovy ny masonay mba tsy hizaozao, mba tsy hanjonanjona Jesosy malala ô. Ovay ny fijerinay tsirairay avy Jesosy ô. Ovay ny fijerinay Tompo hifonanay aminao zany Jesosy malala ô. Sasao ny masonay Jesosy a. Sasao ny masonay Tompo ô. Hiala amin'ny faharatsiana rehetra, hiala amin'ny fijejojejoana, hiala amin'ny fiavonavonana, hiala amin'ny fijerevana zavatra tsy mendrika etsy sy eroa Jesosy malala ô. Mandany fotoana Jesosy amin'ny zava Poana Jesosy malala o! Diovy ny masonay Jesosy malala o! Diovy amin'ny rano soa! Diovy amin'ny ranao soa Jesosy malala ny masonay Jesosy a! Ampianaro zay Jesosy mangataha amin'ny Tompo mihitsy hanadiovany ny masontsika. Miala tsiny aminao raha ohatra ka hoe jamba ianao Tompoko miala tsiny aminao mihitsy aho. Ho antsika izay afaka mijery dia tena mangataha amin'ny Tompo mihitsy hanadiovany ny masontsika satria masontsika zanak'olombelona dia mandehandeha etsy sy eroa Mandany fotoana amin'ny zava-poana ny fijerintsika ka mangataha famindram-po amin'i Jesosy tompoko. Mangataha famindram-po amin'i Jesosy dia mbola misy ny fotoana afahantsika mangataka an'izay amin'i Jesosy. Tompo malala diovy Jesosy ny masonay Jesosy a! Sasao amin'ny ranao Jesosy a! Sasao amin'ny ranao Tompo satria Jesosy ô! Araka ny teny koa Jesosy dia hoe raha ohatra ka ny masonay no manelingela dia alana ny masonay Jesosy a! Ny anankiray Satria aleo ara toka maso hiditra any an-danitra toy izay lasa lasa hoe maso roa nefa niverina any amin'ny helo Jesosy o! Diovy ny fijerinay Jesosy a! Sasao ny masonay Jesosy mba hadio Jesosy a! Mba tsy handany fotoana amin'ny zava-poana Tompo o! Sasao ny masoko Jesosy amin'ny ranao soa Sasao ny masoko amin'ny ranao soa Jesosy malala o! Diovy ny masoko mangataha amin'ny Tompo ianao mangataha amin'ny Tompo mitenena sokafy ny vavanao sokafo ny vavanao mitenena amin'ny Tompo anao hanadiovany ny masonao Hanadiova ny maso satria ny Tompo dia miondrika mijery antsika zanak'olombelona. Tsika tsirairay avy no tsy maintsy miteny Tompoko. Tsika tsirairay avy no tsy maintsy mitondra ny fahotantsika anatrehan'i Jesosy a. Satria mahatsapa ianao, lehibe ianao na tanora ianao dia efa manan-tsaina ianao, fantatrao tsara zavatra tokony ataonao sy ny tsy ataonao ka mangataha amin'i Jesosy. Sokafy ny vava mibebaha Tompo mibebaha dia mbola misy ny fotoana. Diovy ny masoko Jesosy a! Diovy ny masonay Jesosy ô! Sasao amin'ny rano soa. Sasao amin'ny rano soa Jesosy malala ô! Mila Anao izay Jesosy a! Havaozy ny fijerinay. Havaozy Jesosy ny fijerinay Jesosy a! Mba hadio Jesosy mba hahafaly Anao Jesosy malala ô! Mila Anao izay. Mila Anao izay Tompo malala ô! Diovy koa Jesosy ny sofinay. Ze renesin'ny sofinay Tompo ô, ze tsy araka ny sitraponao Jesosy malala ô, ok Ianao Tompo hanadio ny sofinay Jesosy amin'ny ranao soa, sasao ny sofinay Tompo amin'ny ranao soa Tompo mba hadio, mba hadio ny sofiko Jesosy a, mba hadio ny sofiko Tompo mba heno zava-tsoa Jesosy a, dia zava-tsoa avy aminao irery ihany Jesosy malala ô, Tompo malala ô ny vavanay koa, ny vavanay koa Jesosy diovy ny vavanay, diovy ny vavanay Tompo ny amin'ny fiteninay rehetra izay tsy mendrika teo anatrehanao Jesosy malala ô, sasao ny vavanay, sasao ny vavanay amin'ny ranao Jesosy a, diovy ny vavanay Tompo amin'ny ranao Jesosy a, ny lelanay, ny vavanay Jesosy diovy amin'ny ranao Tompo malala ô, asio fiambenana Tompo varavaran'ny molotray, izay ny tenin'i Davida mpanomponao Jesosy malala ô, ka mangataka aminao Tompo ô, diovy ny vavako, Diovy ny vavako mba hadio mangataha amin'ny Tompo hanadiovany ny vavanao amin'ny ra sony. Diovy ny vavanay amin'ny ranao soa Jesosy a. Diovy ny vavanay Tompo amin'ny ranao soa Jesosy a ny vavako, ny lelako Tompo mba hadio Anao. Mba hadio Anao Jesosy malala o. Ampianaro zay Tompo mba tsy hiteniteny foana. Tompo malala ampianaro zay mba tsy hiteniteny foana Jesosy a. Mba tsy hanala baraka Jesosy Anao Jesosy o. Diovy ny vavanay Jesosy a. Sasao amin'ny ranao Jesosy o. Sasao amin'ny ranao Jesosy mba hadio Tompo ô, mba hahafaly Anao, mba hahafaly Anao Jesosy malala o. Diovy Jesosy a, diovy Jesosy ny vavanay Jesosy o. Eo koa Tompo ny tananay sy ny tongotray. Sasao Jesosy ny tanako amin'ny ranao Jesosy a, ny tondro koa Tompo, izay niraisin'ny tanako Tompo, izay nandehanan'ny tongotro Tompo tsy araka sitraponao Tompo dia sasao Tompo amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy malala o, ny fiampangana rehetra izay mitaditady ataon'ny fahavalo momba ahy Jesosy dia aoka Tompo hanafoana izany amin'ny ranao Jesosy a, aoka Ianao hanafoana izany amin'ny ranao Jesosy malala fa mifona aminao aho Jesosy o, mifona aminao aho Jesosy o, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao Tompo Jesosy malala o, Diovy Tompo izay aminao Tompo malala anao no afaka manadio anay Tompo o, ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra Jesosy a. Tompo malala o, mangataka aminao Jesosy malala o sotroinay ny ranao, sotroy ny ran'i Jesosy hanadio ny taovanao. Sotroiko ny ranao Tompo anadio ny taovako Jesosy a! Anadio ny taovako, anadio ny lalan-drako Jesosy ny ranao soa Jesosy o! Ny ranao tambony hazo fijaliana Tompo afaka manadio Jesosy anay a! Amin'ny fahotanay rehetra Tompo. Sasao izay Tompo amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy malala o! Diovy Tompo ny taovako rehetra. Diovy Jesosy ny lalan-drako Jesosy mba hadio Jesosy a! Ok Ianao handoro izay tsy ao anatin'ny taovako. Ok Ianao handoro Jesosy amin'ny ranao soa. Ok Ianao handoro amin'ny ranao soa Tompo izay tsy ao anatin'ny taovako Jesosy satria Ianao no dokotera ambony dokotera rehetra. Ianao Jesosy no afaka manadio, manafaka Tompo izay loharanon-karetina rehetra Tompo dia ok Ianao handoro izany. Ok Ianao handoro ny aretina mitady hiforona Jesosy a dorako amin'ny ranao izany Jesosy o. Dorako amin'ny ranao izany Tompo malala mangataha amin'i Jesosy hanadiovany ny taovanao, hanadiovany ny momba anao mangataha amin'i Jesosy. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy a! Diovy amin'ny ranao aho Jesosy malala o! Aoka ny rano Tompo hikory anatin'ny taovako Jesosy malala o! Anadio tanteraka ahy Jesosy a! Anarany ny aretina rehetra Jesosy malala o! Izay rehetra mitady hifona Jesosy aoka Tompo anadio izany! Anapotika Tompo anapotika Tompo ny aretina mitady hiforona Jesosy satria Ianao Tompo no dokotera ambony indrindra mihoatra ny dokotera rehetra Jesosy o! Ka misaotra Jesosy malala o! Mifona izay Tompo o! Ho an zanakao tsirairay avy Jesosy malala o! Mifona izay Tompo o! Ho an zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy malala o! Mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny famelanao Tompo malala o! Aoka ny Tompo hamindra fo Jesosy a! Amin'ny zanakao tsirairay avy Jesosy a! Enao no Mpamonjy, Enao Jesosy no manafaka Jesosy a! Zanakao tsirairay avy, mamindra fo Jesosy amin'ny ankohonanay tsirairay avy koa. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tsirairay avy. Amboary Tompo ô, avaozy, ampianaro Jesosy ary taomy eo aminao Tompo malala satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Jesosy ô, mifona kosa Tompo ho an'ny ho an'ireo olona izay mitsangana ho fahavalonay. Ho an'izay olona mitsangana ho fahavalonay Tompo malala mibebaka izay ho an'izy ireny. Mibebaka izay Tompo ho an'izy ireny Jesosy a. Ho an'olona mitsangana ho fahavalonay Tompo mamindra fo aminy Ianao. Mamelà ny helony ô Tompo malala ô. Ho an'izay olona mitsangana ho fahavalonay Tompo malala ô. Mangataka famindram-po avy aminao izay Tompo malala ô. Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra. Ianao Andriamanitra lehibe indrindra Jesosy malala ô. Tompo malala ô. Mangataka ny Fanahy Masinao izay Tompo malala ô. Aoka ny Fanahy Masinao hameno anay tsirairay avy. Fenoina izay Fanahy Masina, mangataha ny Fanahy Masina hameno anao. Fenoy anao izay Fanahy Masina ô. Mila anao izay Fanahy Masina iray. Ok anao hameno anay tsirairay satria efa avy nibebaka izay. Efa avy nibebaka izay Fanahy Masina ô. Ka mila anao izay Fanahy Masina ô. Ok anao Fanahy Masina hameno anay. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Mba ho mendrika ho anao. Mangataka fa fenoina avy aminao Fanahy Masina. Atao ilay Fanahin'ny Tompo. Atao ilay Fanahin'ny Ray. Ok anao hameno anay. Ok Ianao hameno anay Fanahy Masina. Avaozy izay. Amboary izay. Ok Ianao hameno anay Fanahy Masina iray. Mila Anao izay. Fanahy fiton'Andriamanitra velona o. Ok Ianao hameno anay tsirairay avy. Amboary izay Fanahy Masina. Ampianaro izay Fanahy Masina. Avaozy izay Fanahy Masina mba ho mendrika ho Anao. Mba ho mendrika ho Anao Fanahy Masina o. Mba ho mendrika ho Anao Fanahy Masina o. Mila Anao ny tany Fanahy Masina. Mila Anao ny tany Fanahy Masina. Mangataka aminao koa izay mifona ho an'i Madagasikara, mifona ho an'i tanindrazanay Tompo, ok ianao hamindra fo amin'ny gasy tsirairay avy, amboary ny toe-tsainy tsirairay avy Jesosy a, mba hifankatia ary mba hiankatoa anao Jesosy a, ny gasy rehetra eran'i Madagasikara ary gasy rehetra eran-tany koa Jesosy malala ô, na ny metisy izany, amboary sainy tsirairay avy, Amboary ny fomba ny tsirairay avy Jesosy a mba tena atahotra anao mba tena atahotra anao satria Andriamanitra velona ianao ary Andriamanitra mahatahotra ianao Andriamanitra lehibe indrindra ianao ok ianao hanafaka ny olonao tsirairay avy ok ianao hanafaka ny olonao tsirairay avy Jesosy malala o oka Tompo a hifankatia Jesosy a ny gasy rehetra mangataka ny famindramponao Jesosy a ok ianao Tompo hanome Tompo fampianarana ho an'zanakao tsirairay avy izay tsy manana mpampianatra Jesosy a Ok ianao tokony hitarika olona ahafantatra hitarika olona hampianatra Jesosy a reo olona izay mbola tsy afaka Tompo ô manantona anao mangataka ny famindramponao Tompo malala ô ianao no Andriamanitra lehibe indrindra ianao no Andriamanitra lehibe indrindra Jesosy a ary tsy misy toa anao ary tsy misy toa anao Jesosy malala ô ianao Jesosy a no hatanteraka ny momba anay rehetra Ianao no hatanteraka Jesosy a ny momba anay rehetra Jesosy malala o ka mankasitraka anao izay ka mankasitraka anao Jesosy a ok ianao hitantana ok ianao hikarakara Tompo anay zanakao tsirairay avy satria Tompo tsy mahavita tena izay. Tsy mahavita teny izay Tompo malala ô. Aoka Anao aoka Anao Jesosy hanatanteraka Tompo izay sitrakao rehetra Jesosy a. Ho anay zanakao, ho anay zanakao. Tompo ô mankasitraka Anao, mankasitraka Jesosy ny amin'ny fitiavanao, ny famindram-ponao. Tompo malala ô tsisy toa Anao. Tsisy toa Anao fa Andriamanitra masina sy mahery Ianao. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Andriamanitra tokana Ianao Jesosy a. Andriamanitra tokana Ianao Jesosy a, ary tsy misy toa Anao. Mendrika omem-boninahitra Ianao. Mendrika deraina Ianao. Ka atolotra Anao Tompo ny saotra sy ny dera amin'izao ora sy fotoana izao. Tompo malala mendrika Anao Jesosy izany. Mendrika Anao Jesosy a ny saotra sy ny dera. Ianao ilay Adonai. Ianao irery ihany Jesosy a, ilay mendrika kalazaina, Ianao no mendrika deraina Jesosy a, araka ny tenin'i Davida Tompo dia mendrika ho Anao izany Tompo, hajainay Ianao Jesosy a, asandratra Ianao Jesosy malaza satria mendrika Anao izany, mendrika Ianao Tompo, Andriamanitra tokana Ianao, Andriamanitra masina Ianao, omem-boninahitra Ianao, omem-boninahitra Ianao, Ianao ilay dokotera ambony dokotera rehetra, Ianao ilay Andriamanitra tokana, Tsisy afa-tsy Ianao, tsisy afa-tsy Ianao Jesosy o, ka misaotra Anao, misaotra Anao ny amin'ny fotoana teto, misaotra Anao Jesosy a, apetrako eo am-pelatananao Tompo izao fotoam-bavaka izao, apetrako teo am-pelatananao Tompo ny zanakao tsirairay avy eran-tany, aoka Ianao hiaro ny tsirairay avy, aoka Ianao hampahery ny tsirairay avy Tompo malala satria Ianao no Andriamanitra Tompo izao rehetra izao, aoka Ianao hamaly vavaka koa ny zanakao tsirairay avy izay mangataka vavaka Aminao Jesosy a. Aoka Ianao hampahery ny tsirairay avy Tompo ô, ary hamaly izay sitraky ny zanakao Tompo ka tianao Jesosy a ho azo ny zanakanao Tompo ô, ka izay tianao Tompo aoka ho tanteraka Jesosy satria Ianao dia Andriamanitra tia anay Ianao, tianao izay zanakanao, tianao izay asan'ny tananao Tompo ô, ka mankasitraka Anao, midera mankalaza Anao, manome voninahitra Anao, Misaotra Jesosy a! Midera Jesosy a! Mankalaza Jesosy a! Misaotra Anao. Petrako aminao Jesosy vavaka izao. Anaranao Tompo ny angatahako izany vavaka izany. Mankasitraka Tompo o. Misaotra Jesosy a! Aleloia aleloia aleloia. Amen amen amen. Aleloia. Izay tompoko ny fotoanantsika anio a. Dia mahereza daholo a. Dia amin'ny alakamisy indray tsika mihaona eto a, raha sitrapon'ny Tompo a. Dia mametraka veloma aminareo tsirairay avy zahako a. Dia tafandriamandry daholo ho an'izay izay eo hatory a. Dia ho anao kosa raha ohatra efa maraina ny aminao a, dia mahereza hatrany tompoko a. Ny Tompo anie hitantana antsika tsirairay avy. Dia veloma indray ary ô, tahin'i Jesosy daholo ô, amin'ny alakamisy alina indray ô. Amen.